Miarabanao manaraka ny fahitalavitra TNTV, asaina ny mpanajana ianao tomboky lasy tomboky vavy, anjoy ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny taratra nataon'ny Transparency International Madagascar nondeha nokafatsika ity fampahalalam-baovao ity. Laharana faharoa amby 500 amin'ireo firenena 20 no misy an'i Madagasikara amin'ny fisiana trangana kolikoly izay nazahoantsika noty 520 amin'ny 100, izany hoe 520 raha ny antontanisana avoaka ny teo anivon'ny Transparency International Initiative Madagascar tamin'ity androany ity. Mbola ambany dia ambany io io ary taraikitsika raha mitaha amin'ireo firenena aty Afrika araka fanazavana nety ny filohan'izany sapan-draharaha izany ka ilaina finiavana avy amin'ny rehetra ny fampiakarana io antontanisa izay nazahoantsika noty ambany dia ambany io. Isan'ny jeren'ny mpamatsy vola akaiky ihany koa moa ny mahakasika izay tany kolokolo amin'ny firenena iray izay ka izany no isan'ny tokony hanaovantsika ezaka momba izay tany kolikoly misy eto Madagasikara izay. Fanampanazavana ary. Mitana ny laharana voalohany amin'ny tsy fisian'ny kolikoly i Danemark nahazo noty 20 amin'ny 100. Raha voasokajy isan'ireo firenena hitrangana kolikoly-be indrindra kosa i Somalia nahazo noty 10 amin'ny 100. Any amin'ny laharana faharoa 20 amin'ny 100 amin'ireo firenena 20 amin'ny 100 nanaovana fanadihadiana no misy an'i Madagasikara tamin'ny taona 2024 nahazo noty 520 amin'ny 100, mitovy amin'ny noty 520. Ny tombo isa iray raha oharina tamin'ny taona 2024 noty io raha ny antontanisa satria dia 420 amin'ny 100 ny azon'i Madagasikara tamin'izany, izay tafiditra teo amin'ny laharana fa 520 amin'ny 100 amin'ireo firenena 20 amin'ny 100. Mbola ambany dia ambany io raha ny fanazavana filohan'ny Transparency International Initiative Madagascar. Maro araka izany ezaka sy fanatsarana tokony atao miainga amin'ny fitondram-panjakana hatreny amin'ny vahoaka eny fotsiny. Tsika izany zao nanomboka tamin'ny taona 2024 tamin'ity taona 2024 tsika zay vao niakatra indray antsika. Za koa tsy miteny tsara moty fa miteny fotsiny hoe izay ilay vao niakatra. Nanomboka tamin'ny 2024 hatramin'ny 2018 zany dia tsy nitsahatra ny hidina tsika. Nanomboka 2018 io fa manomboka miakatra tsika. Izay zany dia manantena fa niakatra foana amin'izay no tsika ary tratra dia moty fanampy tsy teny hoe ato amin'ny sehatra tena be kolikoly ataoko efa niezaka daholo sehatra rehetrarehetra amin'ny fidinana fa zay ezaka izay atao kosa aloha misy ny ezaka fa mbola tsy ampy ezaka, mbola misy zavatra be dia be afaka atao ankoatran'izany zao isan'ilay hoe cellule anti-corruption c'est qui ministère zany zavatra raiky zavatra prévu fa apetraka zany izy. Misy zany zao ilay hoe tokony misy ohatran'ny hoe bianco fa momba ny recouvrement d'anfrancite zany zavatra efa prévu mila apetraka. Misy lalàna zany mbola tokony raisina anisan'izao any loi sur le recouvrement d'anfrancite ankoatr'izay mila maka décret koa zao fa alonga amintsika mijery avy ataoko efa misy tamin'ny kabary teo hoe misy tsiro-panantenana misy lueur d'espoir satria ny fitondram-panjakana ny fiam-pirenena efa mba tena fanampy kosa teny ampiady maso hiala amin'ny kolikoly. Anjarantsika zany zao tsika fa société civile manara-maso hoe mba tsy tenenina fotsiny zany fa mba tena zavatra misy fampiarana ary mba misy résultat amin'ny fitapahitanana ny zavatra zany ary miakatra trano ny noty Madagasikara manam-patonga ny 2025 ary mitratra ny 58. Tanjona ny azon'i Madagasikara noty 50 amin'ny 100 amin'ny taona 2024. Tsy vitan'ny fitondram-panjakana na ireo sampan-draharaha samihafa nefa ny ady amin'ny kolikoly fandraikitry ny olom-pirenena rehetra. Raha ny fanazavana hatrany androany moa nanaova ny Transparency International Initiative Madagascar ny tatitra mahakasika ny IPC na ny indice de perception de la corruption 2024 Tetsoarano. Mahakasika izay vaovao manodidina ny resaka kolikoly izay hatrany afana tokodona-mbola mpanjakana fanararaotam-pahefana ary fanomezana tsolitra eny anivon'ireo sehatra asa-mpanjakana isan-karazany ireo amin'ny ankapobeny tena araisana fitarainana betsaka eny anivon'ny bianco na ny sapan-draharaha maleo tena miatidi ny ady amin'ny kolikoly eto Madagasikara araka ny fanazavana amin'nety ny tale jeneraly n'izany sapan-draharaha izany. Ankoatra io nanamafy ny tenany fa tokony iroso amin'ny
fametrahana antotaratasy mirakitra ny fanambaram-pananana eny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ihany koa ny ministra isanisan'izay vaovao tendry atao anatin'izao gouvernemanta vaovao izao araka ny lalàna mantsy izay 3 volana aoriana nendrena azy amin'ny toeran'ireo olo-mpanjakana ambony ireo no tokony anao izay fanambaram-pananana izay fanampanazavana. Tena maro mihitsy zany ataony koa ohatran'izay dia voalohany indrindra dia ilay fanodikodina volam-panjakana ny fanarotapahefana atao hoe abus de fonction ny fanodikodina volam-panjakana dia hoe détournement de deniers publics dia eo koa zany lay corruption le hoe fanomezana tsotra hoy izay ny tena malagasy reo zany tena betsaka ny fanomezana tsotra moa dia any amin'ny CRTRAS-panjakana rehetrarehetra dia azahoana fitaraina daholo na amin'ny filaminana zany na amin'ny fitsarana zany na amin'ny domaine tazanina izay fanomezana tsotra zay fanatanterahana panjakana lotery reo zany tena betsaka ataony mazava ho azy satria arzay ny voalazan'ny lalàna hoe ao anatin'ny telo-volana na voatendry azy dia tsy maintsy manao fanambaram-pananana ny tokony panjakana anankiray tokony anao azany reo misy reo zany any amin'ny constitutionnel ny voalazan'ny constitution fa tokony anaovany azy ihany izany. Lafim-baovao mahakasika ny toetry ny andro sy ny vokatry ny andro ratsy izay nandalo teto amin'ny faritra Antananarivo ary sika ao anaty vaovao manaraka ity. Vokatry izay rotsakorana betsaka teto Antananarivo izay dia saika niakatra avokoa ireo renirano izay mandalo eto amin'ity renivohitry Madagasikara ity, isan'izany renirano Sisona, Itiopa ary Imamba. Namoa antonivy ny apipa filazana loza manambana manokana kosa ny mahakasika ny renirano Sisona izay araka ny fandrefesana izay nataon'izy ireo teo ampita-tafika dia niakatra 2 metatra sy 20 centimetatra ka nanaovan'ny apipa antso ihany koa ho an'ireo mponina monina amin'ny faritra manodidina izany renirano izany mba hiomana hatrany amin'ny mety ho fiakarana tampoka. Mahakasika ireo renirano roa aminy kosa dia ny renirano Imamba sy Itiopa dia tsy misy akory ny fiakarana izay everina na izany raha toka amin'ny toy ny roa orana be dia mampilaza n'ireo mponina monina amin'ny faritra manodidina izany mba ho mailo hatrany ny nivony apipa raha tsika vetrany ary ny famotinana ny fanazavana mahakasika izay. Nampilaza loza manambana mahakasika ny fiakaran'ny rano Sisona ho an'ny eto Antananarivo ny apipa sampandranam-panjakana misahana ny lakan-drano Andriantany nambarany fa niakatra ny renirano Sisona ka 2 metatra sasan'izany rano refesina teo ampita-tafika na izany na tsy izany efa nianieny io renirano io izay mandalo eto Antananarivo. Ohatra faingo 12 metatra izany fiainan'izany tato anatin'ny 7 ora ho avy ary toy hatrany ny fiainana. Hatreto mbola tsy atahorana ny foaran'ny renirano Itiopa, Imamba na dia mitohy mirotsaka aza ny orana araka ny tatitra avy amin'ny apipa. Ampandrenesy ny apipa kosa ny mponina monina amin'ny faritra manakaiky ireo renirano voalaza teo mba ho mailo amin'ny mety ho fiakarana tampoka indrindra raha mitohy ny rotsakorana mafy eto Antananarivo. Efa miova ny toetrandro eto Madagasikara, efa mihamafy ny rotsakorana saika manerana nosy izany. Araka io dia nanamafy ny teo anivon'ny PNGRC tamin'ny alalan'ny sekretera-panatanteraka eo anivon'izany sampandram-panjakana izany fa tokony ho mailo hatrany rehetra mba tsy ho tradoza. Famotinana ny fanazavana mahakasika izay ary nondeha arahantsika. Somary mafiavy tokoa zany ny andro ratsy ataontsika tato ato. Mafiavy izy satria miaraka daholo na ny teto andrenivohitra na ny tany an-tapany avara, tapany atsimo, tapany andrefana fantatra tokoa zao fa tena miova tanteraka ny toetrandro eto Madagasikara. Ny zava-misy dia misy ny fomba fanaovana trano. Ny eto Antananarivo manokana no nitsoritiko dia misy ny fahazarana nentim-paharazana manao an'ireny trano reny satria tamin'ny andro taloha zany dia tsy dia misy hafanana be loatra, tsy misy hoe rotsakorana tena hoe goavana be fa mba misy antonony foana zany zavatra misy teto. Amin'izao fotoana zao zany azon'le hafanana somary miakatra avo dia avo dia ny amandona io etsy andaniny ny orambe tsy fakahitana dia mora kokoa amin'le rano zany manalefaka an'ireny tendrombohitra reny. Ka raha ohatra ka isika zany manao toerana amin'ny tany kisilasila dia nahitantsika moa zany miara-ory amin'ireo tompon-kavana moa zany zahay namony ainy tamin'ireny zavatra reny nareo naratra tamin'izany na very fananana fa dia mampalahelo ny zavatra ohatr'ireny. Mampalahelo ny zavatra ireny satria
fatatra fa tanatin'ny ampolony taonany maro tsy nampaninona le izy satria ny toetrandro mbola nanaiky an'le zavatra fa amin'izao fotoana izao kosa zany mila mailo isika satria latsaka ny orana dia tany ainy an'andro mafy be dia vakivaky le fotaka dia latsaka ny orana dia tafatsofoka anatin'ny tany any le rano dia avy eo vao mafana ny andro dia mibosina le rano dia izy hitantsika fa marifo dia marifo daholo zany reny sisiny tendrombohitra misy eto amintsika reny ka mbola mamerina ny antso avy efa nataon'le ny fitondrana fitondram-panjakana nataon'le tompona andraikitra tokony nataon'ny BNGC fa raha vao mahita re sika fa tsy atokisana le toerana misy atsika eo amin'ny kitany kisilasila tsy mampaninona aloha very fananana aloha eo trano io raha ohatra ka zay ny atahorana fa aloha avoty reny ainy fa araka ny tatsona nataon'ny ty sampandraram-panjakana misahana ny fitantanana ny loza voajanahary ity hatrany dia olona 120 no namony endry tao anatin'ireny rotsakorana teto Madagasikara ireny 770 kosa no trabona ankehitriny ary olona iray no lasan'ny rano taoriny fandalovany iray toetry ny andro ratsy Eketsangre teto Madagasikara iny araka ny angom-baovao farany voaray navoaka ny teo anivon'ny BNGRC omaly tamin'ny valorala dia mbola misy ihany koa ireo faritra atahorana amin'izao fotoana izao mahakasika ny fiotsahan-tany sy ny loza samihafa vokatra ny firotsahan'ny orana be loatra ka manentana ireo rehetra izay mety voakasika izany ny eo anivon'ny BNGRC mba ho mailo hatrany fanampanazavana. Araka ny tatitra navoaka ny anivon'ny BNGRC omaly tamin'ny valora alina taorian'ny fandalovana ilay andro ratso Eketsangre teto Madagasikara izay nitondra ora mikija sy fiakaran'ny rano dia tafiakatra 120 ny isan'ny olona namony ainy ka 12 tamin'izy ireo no maty tototry ny tany ny roa netiny rano ary ny iray no ny fiotsahan'ny trano vokatry ny fiakaran'ny rano olona iray lasan'ny rano kosa no mbola tsy hita hatramin'izao tafiakatra 770 no isan'ireo traboina amin'izao fotoana izao ka ny 420 amin'izany dia vokatry ny fiotsanany tany ary ny 213 no ny fiakaran'ny rano trano miisa 360 moa no dibo-drano ary 220 simba tanteraka ka 7 tamin'izany vokatry ny fiotsanany tany ary ny 520 kosa no ny fiakaran'ny rano olona miisa 437 amin'izao fotoana izao no nafindra toeram-ponenana mihitsy vokatry ny fandalovany andro ratsy eto amintsika iny mbola misy moa ireo faritra atahorana amin'izao fotoana izao raha ny namarina eo anivon'ny BNGRC hatrany toy ny eny amin'ny faritra Andohara Fokotany tsara faritra Tsimbazaza izay mbola ahina ny fiotsanan'ilay vato itahina toerana mbola ahitana fiangonan'ny rano kosa ireo faritra iva rehetra eto andrenivohitra sy ny manodidina raha ny tatitra voaray hatrany manentana ny rehetra mipetraka amin'ireo faritra atahorana ireny araka izany eo anivon'ny BNGRC mba handrefe-petraka hifindra toerana hisorohana ny loza mety hitranga. Iresaka ny tontolo politika eto Madagasikara kosa isika ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Noporofon'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina ny fahavononany anavitra ny Madagasikara miazakazaka ny fandrafetana ireo ekipa mpiara-miasa amin'rehetra olona teknisiana sy manam-pahaizana amin'ny sehatra izay tazony avokoa ny ankamaroany ireo minisitra napetraka hoy ny mpanao politika sady mpandinika ny raharaham-pirenena mbola no amafisiny tamin'ny alalan'ny fametrahana fepitaona eritaona ho an'ireo minisitra ihany koa ny fahavononany anao izay asa fampandrosoana aingana ho amin'ny Madagasikara izay eo ihany koa moa ny fanatsarana ny fiainan'ny malagasy araka izany dia samy miandry avokoa ny vahoaka malagasy ao anatin'izay eritaona hitsanganan'ny gouvernemanta izay amin'ny asa ho ataony fanampanazavana. Zay tenako hoe andrimatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina dia mampiseho mihitsy fa olona tena fa vonona tokoa anavitra ny tsy firenena ity ka porofo zany tamin'ireo fametrahana membre ny gouvernemanta izay tafatsangana tao anaty foia taorinan'ny fiainana sy nataony ny fahitako an'ireo membre ny gouvernemanta ireo moa zany aloha misy maromaro ihany ny fantatro amin'ireo fa tena hitako tokoa fa olona tena manana fahaiza-manao sy manam-piniavana amin'izany hoe fampandrosoana ny firenena izany ny ankamaroan'ireo ihany dia teknisiana zany zay mahalala tsara n'izany departemanta zay sahaniny izy tsirairay aby zany ny resaka contrat programme aloha zany dia ireny aloha zany tsy maintsy hoe napetraky filoham-pirenena kosa aloha zany zay satria mba ahafahana hoe ahoana ny ahafahana manomba tombana ny hoe
arakaraky ny vanim-potoana zany ohatrany hoe chronogramme zany hoe atao amin'ity vanim-potoana tsia dia zao ny zay zavatra tokony tanterana zany ka raha ny fomba fijeriko anazy dia mba hahafahan'ny filoham-pirenena mievalue zany hoe amin'ireo ministra tsirairay avy zany hoe ohatra anatin'ny vanim-potoana anankiray ohatra hoe heritaona dia tokony zao ny zavatra tokony vitany raha ohatra ka mantanteraka n'le velorano izay fanarahan'ny filoham-pirenena tamin'ny okazie zany izy ka io heritaona io zany dia ahafahany manambatombana n'ireo ministra tsirairay fa hoe ity olona anankiray ity le ministra zay napetraka aty dia afaka avita ireo programme maro ireo zay mifanarana tamin'ny vahoaka ireo na tsy araka efa nolazaiko hatramin'izay moa zany dia andry anao andrin'ila Rajoelina izay filoham-pirenena amin'izao fotoana io dia olona tena miromana tokoa amin'izany fitantanana firenena izany ka mino sy manantena ny tena koa fa isy fiovana amin'ny zavatra misy eto amin'ny firenena izao fitongavana filohan'ny repoblika izao eny anivon'ny parlemanta kosa dia fantatra fa niantso anao fivoriana ara-potoana ireo parlemanta ny eo anivon'ny gouvernemanta zany moa dia natao mba andaminana ny asa rehetra izay ho tanteran'izy ireo mbola tsy fantatra kosa moa hatreto ny daty anatanterana izany. Mpiara-miasa akaiky amin'ny gouvernemanta na ny fahefana-panatanteraka ny mpanao lalàna na ireo parlemanta fantatra ary fa miantso fivoriana tsy ara-potoana ny parlemanta ny filan-kevitra voalohan'ny ministra nandraisana ireo membra vaovaon'ny gouvernemanta ny Tse Christian mbola tsy voafaritra ny daty anatanterahana izany marina fa ny fahena ny volana febroary zao no hifarana ny fepitoam-piasan'ny parlemanta eto amintsika ity androm-panjakana mpanao lalàna ity izay manana andraikitra goavana amin'ny fampandehanana ny fiainam-pirenena saingy hatreto mbola tsy fantatra ny daty anatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka heverina fa isa no dininy gouvernemanta sy ireo parlemanta ny momba izany mbola fantaina mipetraka ihany koa ny mahakasika ny fanafoanana ny antemeran-doolona araka ny vina ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ity farany izay heverina fa tsy ataotao fotsiny amin'izao fa tsy maintsy misy fikitiana lalam-pandrenana. Lafim-baovao mahakasika ny fiarovam-pirenena kosa efa saika lany andro sy mifanaraka amin'ny fivoaran'ny teknôlôjia fitaovam-piadiana ny ankamaroany ireo fitaovana eo ampelantanan'ny unité d'escadron blindé eo anivon'ny gendarmerie-pirenena araka fanazavana ny teny sekretera miadita gendarmerie-pirenena na ny seg vaovao nilaza araka izany ny tenany fa ho ampiasaina amin'ny fitandrona ny fahalemana anatiny izany hoe niady atao amin'ny asandalo ireo fitaovana ireo ary mangataka fiara-miasa amin'ireo mpiara-miombona antoka amin'ny Madagasikara ihany koa izy na izany anatina ny iraisam-pirenena hanavaozana izay fitaovana entina mametraka ny fandriampahalemana eto Madagasikara izay fanampanazavana. Tsy mifanaraka amin'ny zava-misy amin'izao fotoana izao intsony no sady efa lany andro tanteraka raha oharina amin'ireo fitaovana ampiasain'ny vahiny ny fitaovana misy eo anivony sampandraraha manokana escadron blindé malagasy izany nambaran'ny sekretera mpanjakana miadidiny gendarmerie-pirenena nambarany ihany koa fa tsy aharo intsony ireo fitaovana ireo raha toka misy tranga fanafiana na ady iraisam-pirenena araka izany tokony hangataka fiara-miasa amin'ireo mpiara-miombona antoka akaiky amin'ny Madagasikara isika raha toka misy tranga tahaka izany itsangilan'izay dia nilaza ny tenany fa tsy ho foanana akory ity sampandraraha manokana ity fa atao manampy amin'ny asa fandriampahalemana anatiny izany hoe hanampy amin'ny ady atao amin'ny asandahalo raha ny fanazavana hatrany. Escadron blindé numéro 4 ny Ambatolampy numéro 2 izy ao Arivomambo dia ilay fitaovana ampiasaindreo zany hoe fitaovana efa lany andro faharoa manaraka atsika tsy dia mila ny renitsony raha ohatra ka anaovana irovana ny défense opérationnelle amin'ny territoire ilay satria zavatra efa lany andro be ny vazaha zany inge tamin'izay nianatra tany dia zany mitendra lahy aloha lesitsika tsy miady fa ny azy inge eto izy no micommandé any amin'ny 200 km tafiditra ao anaty cible nge zavatra tifirina dikan'izany zany resaka hoe misy défense opérationnelle territoire zany zany efa tokony hoe aleo dia mangataka ny fiaraha-miasa dans le cadre de coopération internationale amin'ny zay mihoatritsika membre ny Union africaine membre ny SADC raha misy manafika atsika dia ireo tokony hanampy atsika hiaro amin'izany fa ny ataontsika andraikitritsika adiditsika dia mampandry fahalemana ny anatiny ka le escadron blindé tsy tokony intsony zany hoe hijanonao izy dia hiambina an'le blindé dia anao entretien an'le blindé fa manampy ny unité zay miady amin'ny asandalo zay zany no ezanao izy mipetraka ho ihany fa ny vocation no hovaina.
Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray tafiditra ho isan'ireo laharam-pameana mandritran'izao fotoam-pitondrana izao ny fanarenana ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo mampitohy Anambovimbe sy Fort Dauphin. Nambarany solombavam-bahoaka voafitany amin'ny distrika Anambovimbe Henri Jean Michel fa antoka iray amin'ny famanany olany vahoaka any an-toerana ny fahavitan'ny izany lalana izany toy ny famoahana ny vokatra, ny famatsiana ara-tsakafo sy ny asa pampandrosona hafa. Fanampanazavana. Efa antaonany maro no namola volanina ny tetikasa fanamboarana sy fanarenana ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo fa mandritra izao fitondrana izao va ho tanteraka izany araka ny nambaran'ny solombavam-bahoakan'i Madagasikara voafity tao amin'ny distrika Anambovimbe. Nambarany fa ho tanterahana atoato ny fifanaovan-tsony momba izany tetikasa fanarenana izany. Lalana izay isan'ny ankina ny fampandrosoana ny distrika Anambovimbe, Amboasary Antsimo ary ireo faritra manodidina. Efa tena ratsy mantsy izany lalana izany ankehitriny, indrindra fa rehefa fotoam-pahavaratra tahaka izao. Lalana izay isan'ny be mpampiasa indrindra, lalana natao famoahan'ny ponina ny vokatra ny amin'ny faritra iny, lalana ihany koa natao famatsiana ara-tsakafo ny ponina rehefa amin'ny fotoana ny haitany. Lalana iny ratsy be iny ny RN13 na ny RN10 ratsy le ratsy. Tsika moa nanana candidat numéro 13 ny latsaka filoham-pirenena ary lany Soamatsara amin'izao fotoana zao anisan'ny fampanantenana natao tany Ambovimbe ny candidat numéro 13 anamboatra lalana numéro 13 ka manantena zahay fa amboarina hatsaray ny lalana iny zany satria anisan'ny mampahantra anay iny lalana iny no sady anisan'ny mampirongatra ny tsy fandriam-pahalemana zany. Ka atoato moa zany araka ny resaka ny fanaova tamin'ny filoham-pirenena satria mba anisan'ny olona zay miaradia taminy ny tenanay dia mety amin'ny herinandro avy io dia mety fa misy ny fanaovan-tsonia ny hanamboarana ny lalan'ny RN13 entre Ambovimbe sy Fort Dauphin. Zay moa zany azon'ireo dia fa arabaina ampifaliana mihitsy zany izay fanaovan-tsonia zay fa efa ezaka lehibe zay efa olana goavana no voavaha amin'izay fanaovan-tsonia fanamboarana lalana Ambovimbe sy Fort Dauphin zany. Mampitoka monina commune sy fokotany maro any amin'ny tapany atsimon'ny Nosiny ny faratsiny izany lalana izany rehefa fotoam-pahavaratra. Ampahandalana maro no dibo-drano ka tsy azo andehanana indrindra taorian'ny fandalovan'ilay andro ratsy eketsango teo. Velombolo kosa nefa ny vahoaka satria velona ny fambolena noho ny fisian'ny rano. Ary amin'izao fotoam-pahavaratra zao dia nisy mihitsy zany ny ranorana BDP otsakorana maro dia maro nandritra ny herinandro na folo andro angamba ranorana tany zay tsy nitraritra mihitsy. Izy io moa zany misy lafisoa misy lafiratsiny. Ny lafisoany dia ny fambolena ary farin'ny olona fa misy ny rano anaovana fambolena zany ary famboresaka koa ny olona dia hoe amin'ny taona telo dia mbola hisy sakafo. Dia izay antsio ary tomboky lasy tomboky vavy no mamarana ny fotoanantsika tao anatin'izao fotoanan'ny fampahalalam-baovao izao mampite fotoananao amin'ny rampitso indray ny ekipa ny TN News. Veloma tomboko.